Anao main teo? Iaho raiky nandohaliky nagnety lagnitry, ranomaso nipatrapatraky, gny herik'andro lasaky. Iaho nivazavaza mafy hoe, Vonjeo aho ô! Ampio aho rô fa marary aho rô fa anao tsy teo. D'androany hoe magnino? Hein? Magnino? Ouh! Enfin tonga aty amin'ny studio Davalt Records Ambohipo miaraka amin'ny Taiwan Cars ny ekipa sy ny mpanakantontsika fa misy vaovao tsara ho antsika ity. Manomboka izao dia fantaro fa mahazo réduction de 20 pourcent be izao ho an'izay manao location de voiture ao amin'ny Taiwan Cars amin'ny fampiasanao ny code promo P carré Taiwan 20. Tadidio izay an, code promo P carré Taiwan 20. Ndao amin'izay ary isika hiaraka hanaraka ny Point Carré Show miaraka amin'ny Jean Luc Tony. Point Carré Show no misy antsika, azo lazaina hoe édition spéciale ny amin'ny Point Carré. Édition spéciale satria sambatsika zay vao miaraka mandray mpanakanto anakefitra anakidimy miaraka ny agnatin'ny fandaharana antsika ty zay. Dia miarahaba antsika jiaby zegny entavy fiaraka aminay n'aiza n'aiza ny toerana zegny misy antsika ny amin'ity andro misy antsika ty zegny. Eto moa araka ny hitantsika mpanakanto zegny any samy managna ny lazany mampiavaka azy no miaraka mivahiny amintsika eto. Misy moa ny mihira ny kapoakany de misy sasany moa ny mitendry de c'est normal izy koa tsy namezanay micro mihitsy Davaly tery ambadibadika ery kopa-tagnana ho an'i Davaly tambadibadika ao. Miarahaba anareo mpanakanto zegny ny vahiny ny Point Carré ny amin'ny fotoagna azy io ty ato ambadika ato misy Paruche. Salama Paruche. Ia, salama monsieur Jean Luc. Karaha olo be igny ny tena zay monsieur Jean Luc. Ia, miarahaba antsika izay manaraka ny Point Carré koa. Salama tsara zay. Zegny. Sambasambantsika tafiaraka amin'ny Point Carré de maromaro ny fagnotaniagna zegny ny ho andeha antoniagna anay io mety? Ia, tsisy bedy. Oui, ok. De ato ambadika any, oay, tena teo mihitsy anao ka. Ayam, salama Ayam. Miarahaba an'i Jean Luc dia miarahaba ny mpijery any an-tokantrano koa dia mamerina fiarahabana ny artiste eto akaikiko eto. Hum, eka. Ato ambadika ato Tina. Salama Tina. Eh, akory aby sha. Salama. Salama. Akory tao omaly zegny? Salama? Sara be kory aby sha. Sara be kory aby sha. Eka. Dia salama antsika rehetrarehetra izay mijery manaraka ny fandaharana Point Carré. Mhm. Tsy ho lasan'ny rivotra izy tonga eto amintsika eto Géoscar! Salama Monsieur Jean Luc de salama zay mpijery rehetra rehetra salama ny artiste namana yeah yeah kaiza kaiza. Eka. Dia hitantsika amin'izay fa efa pare vogno ny mpanakanto hitafatafa hiaraka amintsika ny eto Ampohangary fa mialohan'izay ndao miezaka ho antsika ny agenda. Fa ho an'ny agenda Aza adinoina ny fotoanantsika ao amin'ny Taxi Hely Ambohipo ny vendredi 26 janvier amin'ny soirée remise de certificat ho an'ireo mpianatra navita formation tao amin'ny Institut de beauté Dokohely, Paris Chassis Davalta no hanafana ny fotoana ka tongava maro. Izay ny agenda fa Jean Luc Tonga anareo ny sehatra. Zegny ny agenda nizaraigny ho antsika igny izay, tegna magnano fisaoragna feno ho antsika zay mahay maro miaraka aminay. Ny fagniriagna moa hoe mba ho tahaka zao ny fiarahagna matetetiky miaraka amin'ny mpanakanto maro samihafa izay agnanaovagna fisaoragna roa nagneky ny fagnasagna eto izay. Dia ny amin'ny fotoagna zao ty izy koa za hitodika amin'ny mpanakanto Ayam, agnisan'ny azo lazaigny le hira hoe Mbay Any. Agnisan'ny azo lazaigna hoe hira zegny hainy malaza, maro ny mpagnano tiktok. Fa mialohan'izay za mba te hahafantatra izy koa somary fitintsika vetivety aloha izay hoe tantaran'ny mpanakanto Ayam zay satria ho anah manokana nanomboka tamin'ny hiranao hoe tomorrow tomorrow good day rahampitso tsy fantako indray ve fa Ayam iza zay mpanakanto zay amin'ny ankapobeny raha fintinina? Oui, ataoko fintiniko kely be mihitsy hoe Ayam nanomboka tamin'ny 2019 nanomboka nihira, nanomboka nanokatra pejy moa zany fa efa nihira foana alohan'izay aho, dia hira niatombohako tamin'izay. Hira resaka crush zay ny titre an'ilay izy. Vita an'izay aho dia nanomboka nanao slam amin'izay aho. Dia nanao slam amin'izay aho dia slam foana indray aloha elaela. Zay vao namoaka hira indray. Dia en fait za zany an, mpanoratra no tena tiako kokoa ilazana anazy satria le gadona eo ihany fa rehefa voateny daholo ny zavatra tiako tenenina dia izay nenà no mahafapo anà. Waouh. Dia zay. Voilà. Za saika nitany hoe tamin'ny voina ny voan'le hira Mbay ihany. Mbay ihany an tamin'ny 12 décembre raha tsy diso aho, tamin'ny décembre 2023 no nivoaka dia en fait iny hira iny an tsy za zany tsy tiako mihitsy raha hiran'olona ny hiraiko, tsy à l'aise aho satria manjary tsisy émotion le hira. Fa iny hira iny exception satria vadiko namorona an'iny hira iny. Ah ouais, zay ny auteur compositeur. Izy moa ny anarany azafady? Agnarany? Brian Brian. Linares izy en tant que auteur. Dia fa le slam indray slam efa nisy. Slam-ko efa ni-partager-ko tao iny an, dia nangalako ampahany kely nampidirina tao anatin'ny Bayana. Zay. Zay ny tantaran'ny Bayana. Manao akory fahitana i Paris ny hira iny? Ah, tsara aloha ka. Tsara? Ah, za tsy haiko fa hoe de maninona? Maninona? I Giscard, manao ahoana fahitanao iny hira iny? Ny azonao ambara mahakasika an'iny? Hira iny e. Zay Hira iny, fotsiny, zay hira milay. Ah, fa niteraka polémique be mihitsy ny hira. Ah. Teraka buzz be. Wow. Sarotsarotra nefa ny ny hahavitana an'izany raha hoe zay e. Zay ko. Euh, Tina, na dia hoe ataontsika hoe gadona tropicale misy anao fa raiky iny somary hafa hely, manao koa fahitanao iny? Ah, gaga an-tegna amin'ny réseaux sociaux. Mandeha vao manokatra page ianao de Manao angateo. challenge anao angateo. Angateo. Ino koa manao angateo ty e? Farany mandeha ha. Farany amin'izay Lasa nataon'olo isam-paritra le izy. Isa, le fitenin'olo isam-paritra zany, nanao le avy à Fort Dauphin nagnano teny Fort Dauphin, le avy à Tananarivo efa nenazy iny, le avy avaratra nagnano, le sihanaka nanao de gaga antegna, hiran'iza hira ty? De farany amizay mijery igny tegna akaiky Yayam izy. Sady eo akaikiny eo no fotoagna azy io ty. Fa ho ana manokana za mbola tsy nahita azy igny version sud-est. De ny tiako aviagna hoe Ayam a? Ie, za koa mbola tsy nahita, za koa mbola tsy nahita. Atsika ve dakôra atsika jiaby De aloha ino ametsika zany ty namana tianareo aminazy. resahana? Tianay viagna zegny efa raiky nieritreretinao mihitsy. Ah. Allo, De ho iaho- asaintsika Tina magnano izy version zegny anaovanao anazy. Zay mety? Yes, mety be. Mbola Davata tsy haiko mitendry. anie igny e. An? Mbola tsy haiko. Ye sady anao nga teo koa tamin'iny ko de ataonao zegny ny zao a ataon'i Tinah igny mozika igny am'zegny ny façon agnanaovanao anazy de Ayam koa afa miaraka aminao koa ary efa avy eo koa magnano izy igny koa de ndao ary asaintsika mba mitsagna i Tinah mandeha amin'ny micro raiky agnilan'i Davalta, Davalta mitendry zegny isa mampiavaka Point Carré Show ty sady mihira mivantagna mitendry mivantagna de miangavy anao Tinah de amezantsika rombo Tinah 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 Tinah. Tiana Viviane manolotra ho antsika Ambiance Made in Mada miaraka amin'ny Big MG, D-Line, Rootsman, Basta Lion. Ka ny rendez-vous-tsika le samedi 20 janvier, Fety be à Strasbourg, à la salle polyvalente de Goxwiller. Le vendredi 26 janvier, Fety mitohy à Lyon, au Brin d'Herbe. Le samedi 27 janvier, Fety milay à Belgique, Maison du Peuple. Ho avy ao koa Kiki, le vendredi 9 février, Bordeaux Msoma, édition 2024, ao amin'ny Espace DS. Au platine, le meilleur DJ du moment, DJ Khaled, Crad DJ, Ja Toussaint. Ticket déjà disponible en pré-vente à 30 euros sur Wiz Events et 35 euros sur place. Inforiza au 06 44 16 44 57. Venez nombreux car l'ambiance sera explosivement chaude. Ampio ihany aho raha sendra lavo a. Tsaroako ny lasa izay nampiainanao ny mangidy, ny foko sy ny saiko iny aiko mihitsy nomeko anao. Tsy nasianao tombam-bidiny akory, tsy natory tamin'izany e. Isan'andro mitomany aho, nanenina hono ianao androany dia mila anah hipody aminao. Mhm. Iaho fa tsy hipody aminao izany aho. Eh, nahoana no tazominao eto aho? Fantatro fa ratra navelanao Hitoetra betsaka tato am-poko ato Oh no no mba ihany e Nahoana no tazominao eto aho Fantatro fa ratra navelanao Hitoetra betsaka tato am-poko ato Oh no no mba ihany e Mba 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 ihany Mba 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 ihany Mba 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 ihany Mba ihany Mba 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 ihany Mba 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 ihany Mba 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 ihany Anao mainteo Iaho raiky nandohaliky nagnety lagnitry ranomaso nipatrapatraky gny herik'andro lasaky Iaho nivazavaza mafy hoe vonjeo aho ô Ampio aho rô fa marary aho rô fa nao sy teo D'androany hoe magnino eh magnino Sahita ohatranah izy hoe Sahita ohatranazy aho hoe Safoy anazy ao izy esitry mamangivangy fahatany Nahoana no tazominao eto aho Fantatro fa ratra navelanao Hitoetra betsaka tato am-poko ato Oh no no mba ihany Nahoana no tazominao eto aho Fantatro fa ratra navelanao Hitoetra betsaka tato am-poko ato Oh no no mba ihany Mba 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 ihany Mba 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 ihany Mba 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 ihany Mba ihany Mba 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 ihany Mba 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 ihany Mba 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 ihany Mba ihany Mba ihany Isaorantsika Tina, isaorantsika Tina aia amin'ny azonao ambara tamin'igny interprétation nataon'i Tina igny. Eto ny ranomasoko, sy nefa manao solomaso. Tena wow, tena émo émo vao maika misy émotion be lesy ny hiran'i Tina. Merci beaucoup. Tena nahita version hafa mihitsy indray aho. Sady le izy tena hoe sincèrement tena hoe le émotion mihitsy henoko be hatraty a. Ah, tena mangiritsina be aho eto tena ah. Raha Trop omenao be, note sur trop be. note sur 20 izy dia mahazo firy? Raha omenao note sur 20. 30 sur 20. 30 sur 20, wow! Eka, izy moa zay agnisan'ny hira zegny ny malaza ny amin'ny fotoagna azy io ty, igny hiran'ny mpanakanto Ayam izay. Mba ihany lohateninazy igny satria misy antsika manao recherche any de hoe anao angaha teo fa mba ihany no lohatenin'le izy. De hitodika koa moa tsika ato amin'ny mpanakanto Paris, ho an'ny mpanakanto Paris. Za te hanontany Joscar hoe raha vao hoe mpanakanto Paris zay, inona azo inona azonao ambara mahakasika an'i Paris? Raha zay hoe ahoana fahitanao Paris sy ny mozikan'i Joscar? Bandy kely nitavaly taloha Bandy aty Ambohipo koa aloha Mi-represente Ambohipo a, de zoky manao hiram-pitiavana milay izy e. Ouais ouais. Miavaka foana ny hiram-pitiavana ataon'le ry. Zay aloha ny hitako. Marina zay. Ahoana fahitan'ny lahy? Zay koa. Ah, Paris, agnisan'ny hoe ny raha zegny ny reniko tambadibadiky tagny hoe Paris zay mpagnano sport. Ino le sport fataon'i Paris? Satria za vola hoe foot, non volandreo tsy foot. Ino sport ataon'i Paris? Ya, Paris talohan'izaho niditra tanatin'ny monde-n'ny mozika, nanano handball za. Handball? Ya, handballeur za ary anatin'ny équipe nationale koa efa nandeha tany Congo, Ah bon? Brazzaville sy ny tariny, ya. Wow! Naneho voninahi-pirenena zany fa am'zao efa tsy any anaty monde-n'ny sport intsony fa efa anaty monde-n'ny mozika am'zao. Mhm. Mba mba tantaraha aminay hely hoe ny ny fanojianao sy Davalt satria izy volagny Joscar teo hoe anao agnatin'ny Team Records. Izy koa mba afaka fintignina hoe nanakory ny hoe nahafahan'i Paris niara-niasa tamin'i Davalt. Ya, fitipitiniko foana fa lava be raha histoire tantaraina fa fitipitiniko foana zany hoe ny fankahitanay tam'za tany Majunga nanao concours de son zay de izy moa zany tanatin'ny hoe anisan'ny mpitsara tam'zany hoe jury hono izy nefa izy tsy hita teo, efa naniry foana za hoe aiza ary zany Davalt zany, de hanao demi finale am'zay zay. Kay zany izy no niteny anakay tambony tao hoe zany rahalahy mahay mihira karaha karaha ty fa tsy haiko, za tsy nahay hoe zany Davalt fa za mahay miteny hoe Davalt zany olo be tena hoe zany hoe be e, be azonao, tsy hoe miteny anazy akory aho hoe zaza izy fa hoe olo be zany fieritreretako anazy e, de zany angamba izy fa efa lasa zany izy vao niteny le bandy reny hoe mafy elah nambarandreo fa maka an'i Davalt miteny amin'lah hoe mahay mihira elah. Teo za vao tena ah! Ino moa Davalt? De ah ok Davalt. De t'après amizay nitohy foana tsy nifa- tsy nifandray intsony moa zany fa izy niteny hoe hoentiko am Somarô anao de tsy hitako izy t'après fa tamin'ny herin'iny amizay izy vao niteny taminakahy hoe niantso anakahy izy mbola tam-pianarana za tam'zany mbola mibôsy hoe zandry ahoana tsika ny ohatr'izao ohatr'izao pare lah? Ok hoa mety zany sady efa rangoela zany naniry anao an'zany de teo teo nanomboka ny fiaraha-miasa jusqu'à Zegny. Androany. Wow. Ny anah manko rehefa hoe miresaka amin'ny mpanakanto zay volako agnisan'ny anaovako fisaorana reto mpanakanto aby reto dia hoe rehefa mpanakanto zay dia misy ny mozika. Izy koa za magnontany anao Parish, amin'ny mpanakanto Tina, Ayam, Joscar, azovy tianao mba hoe hagnano ny mozikanao mivantagna eto? Ya, raha ny faniriako aloha zany de hoe tiako anao jiaby reo jiaby eo e, fa mba asiako foana za zany mba te haheno hoe bandy foana koa e, satria zany hoe za lehilahy nanao anazy azonao, lehilahy zany nanao le hira de mba tiako hoe Lehilahy koa zany mba tiako hoe ahoana zany zay Oscar manao an'io sady izy misy Kôsy émotion be zany. mihira. Samy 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 anareo ambohipo manko io. Za. Teo fa raha haiko e. Teo raha rany. Fa fa miara Fa fa mba miara-mira aminahy lahy raha hoe. Mety zay koa. Ok ary. Ao ary asaintsika mitsangagna magnatogno an'i Davaly tary koa zegny i G Oscar. En 2024, tanteraho ny nofinofinao. Mila voyage aller retour Maurice na koa te hahazo deux millions d'ariary sy cadeau surprise? Possible jiaby zegny ka mandraisa anjara amin'ny Miss et Mister Island. Nouveau concept à Madagascar. Efa manomboka fanoratana agnarana jusqu'amin'ny 20 janvier ho antsika aty amin'ny faritra Sava jiaby. Vohemar, Ampahifiagna, Andapa, Sambava, Antalaha. Ka hisy présélection amin'ny toeragna jiaby zegny. Ary karaha zay koa ho antsika aty amin'ny faritra Diana. Efa manomboka fanoratana agnarana jusqu'amin'ny 15 février. Ka mivognôsa ho antsika aty Diego, Ambilobe, Ambanja, Nosy Be. Droit d'inscription 10 000 ariary. Pour plus d'infos ho antsika aty Diana, 032 51 281 12. Ho antsika aty amin'ny faritra Sava, amin'ny 032 72 214 94. Na koa tsidiha ny page Facebook Miss et Mister Islande. Premier lot, voyage aller et retour Maurice. Deuxième lot, 2 millions d'ariary et deux cadeaux surprise. Présélection Miss et Mister Island 2024 pour la région Diana et Sava. Miss et Mister Island, notre fierté. Notre fierté. Tsara ho hainao madame zaza fitsy aody tragno Anao koa tegna tiany vady aman-janany nialany Tsy noho ny vadiny fa noho ny ankizy Zegny fo ny ataony excuse Lehilahy misy tsy manjary Misy tsy mavozo Zagnahary Tsahoany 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 fonao na marary Koa raha nilainy efa nazony Tsy jereny masonao na mitomagny Fa nazony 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 raha nitadiaviny Vady be resaka vady be Izy mahazaka an-tragno na amin'ny lalambe Vady be resaka vady be Anao somoiny amiko e melomelo fa lela malin Melomelo anao Melomelo anao Melomelo anao Melomelo anao Eka, isaorantsika G Oscar nagnaro interprétation-ny an'igny hiran'i Paris Vatobe zegny ny agnisan'ny mozika nalaza tamin'ny 2022, tamin'ny 2023, 2023 igny niboaka zay? 2023 de jusqu'amin'izy io ty agnisan'ny azo lazaigna hoe coup de coeur igny mozika igny izay. Manao fahitan'i Ayam an'igny hiran'i Paris igny zay, za moa toko mety efa nahaveregniny Ayam igny e, malaza igny mozika igny. Ie, vao eo mihitsy aho no tena miteny azy, zay vao henoko tsara ny parole an'izany hira izany, tsara be, tena tsara be, tsara be satria am'le zavatra voiziko mihitsy le izy, am'le resaka, le thème ny tena tsara, tsara be. Marigny zay koa. Izy moa zay mpanakanto novahintsika eto niresaka mozika ny ankabeazany. G Oscar, agnisan'ny nahitagna anao farany ankoatra ny hiranao zegny nalaza be koa tamin'ny fotoagna igny ary mba jusqu'amin'izao ty mbala maro magnano TikTok. Zay zay vao nahita koa hoe quel hira zegny mampilamindamigny de afaka atao TikTok tamin'ny hoe tsy ho lasan'ny rivotra igny. De ny tiako hidiragna nefa mialohan'izay Nisy azo lazaigna hoe mozika niboaka le hoe Repoblika igny izay de misy Joscar ny agnatin'igny. Mba tiako mba tantarainao ho anay eto koa hoe nanao akory ny resaka fiaragnana agnatin'ny igny Joscar? Ino igny projet igny? Projet République aloha, projet an-kolontsaina mainty, zaza rampitaiza, de zaho anatin'io label io, tsy label moa zany fa crew e, plateforme anankiray a hitambarana mpanao rap manoratra e, zay angamba ny afaka ilazana anazy a, de za anisan'ny hoe zay mihitsy zany mahatonga anahy eto a, hoe manoratra e. Ouais. De zay, de zay iny République iny fa nisy invité maromaro ihany koa ao anaty, ny tao anatiny, bandibandy new school daholo a, manao rap a, de de zay. De zay. Io manko agnisan'ny nahagaga anahy hoe le tsy tsy ho lasan'ny rivotra agnisan'ny nampalaza anao fa Raha tsy diso aho ny rap no tegna ny ataon'i Geoscar. Ie, rap mihitsy no tena ataoko fa mihira am'zao e. Mihira am'zao marina zay. Fa mba agnamezantsika fafiny ho an'olo zegny any miaraka amintsika ny amin'ny fotoagna zao ty Geoscar e, raha sitrakao tiako mba ataonao na de sombiny kely fotsiny ny texte-nao, ny parole-nao ny agnatin'igny République igny raha mety. Iza tsony ary ny antsoina rehefa tojo voina Zay rehetra nantenaina hanavotra rehetra pondro dory Faoko ny tondro zotra hiteny zay satria tsy tongo-bolo Be dia be aty ny ampondra mitondra mokon-doha Matetika liona mangina nefa taitra raha tangirina Azafady aminao ngiandriana fiteny saina te ho gadraina hoe Mampime ny toetra-raha tsy hoe zazalamina anaty tambazotra Ny jiaby samy te ho Che Guevara na Nelson Raha tena taitra nareo ny fo tamin'ny mbola naneno sahona Dia so raha tsy mandrava mbola be ny tsy mazava Ny habadoana aty manjaka dia ny safidy aty tambazana amin'ny kovetana sana lamba nefa tsy akany alahako fa tsy hainy hamelany zanak'elah. Wow, tsisy agnampiagna izy, mazava igny zay, zay ny maha Geoscar Geoscar, fa ataoko mitovy amin'ny Paris teo ny Geoscar, Geoscar, amin'ireto mpanakanto namantsika aby reto, iza no mba tianao hoe mba magnano le hiranao hoe tsy ho lasan'ny rivotra igny? Iza re zany aleo aloha jerena tsara daholo. Aleo mba ataony Ayam izy. Ayam? Zay. Wow. Hoe ahoana zao ny fahitanao anazy raha Ayam manao anazy? Ndao mba Eh, henointsika ao fa ho e. hitantsika eo zay Ndao mba koa. henointsika. Ao ary. Iangaviantsika Ayam mba andeha akaikin'i Daval tary hihira le hiran'i Geoscar le hoe tsy ho lasan'ny rivotra izay. Mivanga ny Tsiboyara aty aho, nefa ny jiro aminay aty nefa matetika tapatapaka. Ino zany ny raha ampiasaiko anazy ty? Boar, mbola tsy niasa firy, izy koa resaka hivarotra na hivanga, rendez-vous tsika amin'ny morara point com. Hainay fa mafy ny adinao, trandrahy marary mampitomany, Raso tsiky te courage, fa diavolako lava eo, androany mamany fatorana, te terre mandroso fa tsy olana, raha nisy nandrava ny omaly, Rahampitso afaka manarina eo. Hainainao fa mafy e, any ezaka any mbola tsy ampy e. Za kosa manantena anao fa tera alefa lesy Tsisy natao tsy ho zakanao Matoa io nomena dia zakanao Tsy maintsy tody ny lakanao Na nisy pirate eny amin'ny lalana Mbola tody amin'ny faniriana Hiara-paly amin'ny family Mbola hisinda ny hirifiry Fa niezaka jiaby tsy ho lasan'ny rivotra eo Mbola tody amin'ny faniriana Hiara-paly amin'ny faniriana Mbola hisinda ny hirifiry Fa niezaka jiaby Hey, tsy ho lasan'ny rivotra eo Tsy ho lasan'ny rivotra Hey, tsy ho lasan'ny rivotra eo Niezaka jiaby Niezaka jiaby nataonao tany androany Matokisa fa tsy ho lasan'ny rivotra io e. Saotra e, saotra, saotra, saotra Ayam tamin'izay hiran'i Joscar zay nataon'igny izay tsy ho lasan'ny rivotra. Igny Joscar tamin'ny fotoagna karakory nanongany angam-panahy momba an'igny? Tamin'ny telo maraina. Hein? Wow! Ah, zay tao anatinatina dépression kely aho. Tao anatina dépression kely de de miezaka miala am'le izy de tsy natory aho e de iny ny zavatra mivoaka moa de iny izy iny. Aza mitomany. Zay. Tsara ihany tratran'ny dépression raha zany. Amin'igny fagnahy. Ah? Ahoana fahitan'i Joscar nanaovan'igny Ayam igny mozika teo igny? Tsy lasan-drivotra le émotion e. Ya, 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 Mijanona ya, foana ya. ny émotion de izy milay. Marigny zay. Tina, ny fahitanao interprétation nataon'i Ayam teo tamin'igny hira igny? Tsara teo nangorintsana hitan'i Paris eo. Tsy haiko, tsara. Merci, misaotra betsaka. Merci. Mahay mihira loatra reo. Zegny, anareo jiaby mahay mihira ko. Ya ya, mandeha moa ny fotoagnantsika, tianay moa ny hijanogno amintsika eto elaela fa izy moa zegny managna fetra ihany koa ny ambam-potoagnantsika fa kanefa mbala misy ny resaka zegny mba tiako hifampizarahantsika ho an'ny mpagnaraka antsika. Hiresaka momba ny mpanakanto Tinah. Izy koa ny resaka mozika resahagna teo fa ohatran'ny mba tiako resahagna ty zavatra anankiray ty Tinah hoe tamin'ny taon-dasa izy raha tsy diso aho dia nanokatra boutique Tinah. Boutique momba an'inona zay Tinah mba zaraio anay hoe io fa Tinah ankoatra ny mozika dia managna boutique. Ie, tamin'ny 25 novembre no nisokatra ny boutique Miss Violetta. Miss Violetta? Miss Violetta, bon, ny Miss Violetta moa zany fa fantatry ny olona ny couleur violet zany efa tiana Ah, izy zany amin'ny a. volo io koa zao ty. De de Tina koa manana ny BG Style. BG Ino koa Style le barber shop Wow. eo à 67 foana koa mifanila trano eo izy à 67 hectares nord a. Eo ny place ny boutique sy ny barber shop ny Tina de zay. Zavatra kely zany a foronina hoe raha mba raha mba raha mba tsy mihira zany mba igny mba ho atao. De inona tonga hoe io zegny natao fidiram-bola. boutique resaka Satria Lamaody, ny olona tsy maintsy mitafy akanjo. De le zavatra koa tiako. Ohatran'ny hoe mahafinaritra anahy zany a, za olona indraindray za talohaloha teo za tena tia mamorona akanjo a. Par exemple ohatran'ny ty lamba anaovako ty zao a misy ao amin'ny boutique. Bon, sady manao publicité foana oui, koa vas-y, za vas-y, eto. vas-y, ma sœur, Sady vas-y, hitsangana vas-y. za hoe ohatran'izao. Ity ty akanjo ty a trois pièces misy ao amin'ny boutique ny Miss Violetta de nanaovako androany satria anisan'ny zavatra ohatran'ny hoe modèle tiako zany de zany namorona anazy. Hoe mba ah, mba tiako mba ohatran'izao de le zavatra zany hoe hitako maneva anahy de Natao. nataoko le izy sady mety possible aneva olo hafa koa izy de zay nantony nataoko anazy hoe nasiako collection kely fotsiny ao amin'ny boutique de raha tianareo zany ty akanjo ty de misy an'ity ao amin'ny boutique anay trois pièces izy ty a misy veste. Ah, misy veste. Ah, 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 ah. Zay. Élection Sady pub kely Miss fotsiny. Élection Miss Violetta eto amin'ny Point Carré. Izy koa mikoragna zay resaka Tina zay a de jusqu'à amizao ty agnisan'ny hiranao zegny ny mipetraka zegny ny tam'zay anao fotoagna zay mbola niaraka tamin'ny groupe araiky tamin'ny Willy raha tsy diso Oui, oui. Vita tantara no lohatenin'igny mozika igny de manao koa ny fahitanao hoe satria nisy fotoagna ihany tsika tafiaraka magnano tournée io fa le hira zegny tamin'ny 2000 firy igny Tina? 2016. 2016 asaka zao efa 2023 2024 misy atsika de mbala mitoetra le hira manao koa fahitanao zay Tina io fa le hira zay mbola voarain'olo jusqu'à amizao ty. Satria Izy izay tenenina izay hoe raha le raha ny zavatra ataonao amin'ny fo mivoaka avy anatinao le izy a de mipaka amin'olona foana de mitoetra foana de tsy nataotao foana iny hira iny fa vita Natao tsara izy. Natao tsara dia mety zay angamba no mahatonga anazy mipetraka foana jusqu'à zao dia anisan'ny hirako mbola tena angatahan'olona isaky za mi-tourner sy manao concert tena iny ny hira anisany angatahan'olona hoe alefaso amizay vita tantara. Zegny. Iny moa mpanao Paris i Tinah miresaka anao karaha magnano karaha igny anao variagna. Tena tsara ireny. Tsara? Henoko matetika foana zany izy iny fa. Hainao zegny ire? Aa. Ah, hainao ire? Ah, Tsisy tonga fanontaniana dia nataonao ataovy. sa- Ah, ahoana Tinah? Ah, tonga dia ataony iny, mba manasa anao azafady mba hihira an'igny hira igny. Yeah! Azafady tompoko. Misy haiko fa misy tsy haiko e. Eka, ataovy amin'izay itiavanao Na midedona anazy. ry ato afovoany eo izy ankizy zay. Ao ary resika i Paris hihira hiran'i Tinah vita tantara mazava ho azy. Show no ataontsika eto Point Carré Show. Davalta no mitendry mazava ho azy en live ny agnatiny eto amin'ny Point Carré ty izay Daoaly Davalta Record. Ianao koa mazahoa réduction de 20 pour cent be zao amin'ny location de voiture ao amin'ny Taiwan Car amin'ny fampiasanao ny code promo P carré Taiwan 20. Ampitomanizo aho Paris a. Tsy anao raiky lehilahy eto an-tany ka ataoko harary fo Fitiavanao fa lasan'ny olon-kafa tsy toy ny taloha Nahadihady lava nasetrinao tamin'ny fiarantsika roa Fa leo ny mitia ianao ka niova fo Tsy toy ny taloha niova fo Tsy ataoko amparary foko fa mbola ho avy ny anjarako Ka samy misaintsaigny de samy hiova fo amin'ny fiaignantsika roa Tsy ataoko ankarary foko fa mbola ho avy ny anjarako Ka samy misaintsaigny de samy hiova fo amin'ny fiarantsika roa Tsofiko rano anao ka nahita ny tiany Mahita ny soa, mahita ny tsara mba ho anjara Ka veloma tiako, tiako amparary foko Fa mbola ho avy ny anjarako Ka samy misaintsaigny de samy hiova fo Amin'ny fiaignantsika roa Tsy ataoko ankarary foko Fa mbola ho avy ny anjarako Ka samy misaintsaigny de samy hiova fo Amin'ny fiaignantsika roa Oh yeah Davalts Record. Zay ny mozika nataon'i Paris hiran'i Tina vita tantara efa miresaka Paris zay tsika dia misy programme Paris efa hitantsika tagnatin'ny agenda igny mandalo agny amin'ny Bouddha Bar izy mandalo amin'ny taxi hely koa izy ny amin'ny 26 janvier ho avy izao miaraka amin'ny Davalt amin'izay fotoagna zay dia mamintimpintigna antsika faramparany ihany koa Paris ny projet ho avy amin'ny 2024 ty. Ia, projet ho avy amin'ny 2024 maro be, mba tsy ho tanisaina, anisan'ny tena manana projet international zay, zay featuring mety ho avy atsy ho atsy, iarahana amin'i Goulam. Waouh! De misy hira international nenahy manokana koa avoaka ato ho ato, izay hoe efa manentana antsika jiaby jiaby an-tokantrano zany hankafy sahady sy hangitikitika sahady hihaino an'le hira fa ho avy avy ao fa tsara e! Tsara, tena hoe tsara. Zegny. Wow. Ayam, dia mamaramparagna antsika ny vinan'asa, ny projet ny amin'ny taom-baovao zao ty, mino zay fa misy ifandraisany be satria azo lazaigna hoe nampiakatra an'i Ayam be le hira hoe Mbay ihany igny. Dia projet magnaraka Ayam? Marina loatra. Ny projet manaraka zao a, amin'ny février any Paris, dia après an'izay a Toulouse dia Allemagne normalement dia ny eto Antananarivo indray a mety avril any ho any mihitsiny. Mbola tsy mbola tsy sûr fa en tout cas satria za mbola tsy nanao retour officiel après an'le za niteraka sy ohatr'izany za mbola tsy nanao live hoe za rery mihitsy eto Antananarivo de mety ataontsika amin'ny avril ny ankoatr'izay koa ny tournée Mada koa satria mbola tsy nanao tournée teto Mada zany mihitsy aho de ho atao amin'ity taona ity daholo zany de mbola misy koa ny album koa hivoaka mety mety le any Paris ny hamoahako anazy angambany any zany hivoaka voalohany de avy eo tonga eto Madagasikara de manao fan meeting kely amin'izay Dedicace amle album de zay. Tina, sady avy nagnano hiranao teo Paris, nanao akory fahitanao zay tsendriky Tina? Ah, raha vao Paris monko zany dia efa tsara foana e. Aza mavandy e. Tsisy tsisy zavatra afaka resahana. Waouh. Uhum. Ankoatra ny resaka boutique resahantsika teo igny sady efa nisy défilé koa nataonao teo. Ny projet magnaraka tiana amin'ny ankapobeny amin'ity taogno 2024. Ie, 2024 efa namoaka hira anankiray izay aho, fanokafam-bavony ho an'ny 2024. Fa ho maro ny revoka atsy ho atsy. Ho an'ny mpankafy misy bon misy hiranay sy Willy izay mivoaka eo amin'io Saint Valentin io. Satria zay koa ny angatahanareo mpankafy mba miaraha mihira kely nareo mianadahy koa fa elaela zay. De misy hira kely hirainay kely zay io. De be dia be ny hirako manokana zay hivoaka, ny tournée manomboka amin'ny Saint Valentin io efa mandeha ny tournée a, de donc ho antsika rehetra rehetra ze any amin'ny faritra maniry te hiara hiasa moa zany sy ny mangetaheta de ho avy Dina, ho avy zahay grand complet andeha hamanafana anareo any amin'ny faritra rehetra rehetra any. Misy Violetta. Jeu Oscar. Manahoana ny vinana asa ny zavatra mety ho aviny amin'ity taom-baovao ity? Mba tsy ho lasa rivotra. Zay Saint Valentin aloha misy hira iray, zay angamba ny akaiky indrindra de album album Atlas, Atlas ny titre ny album amin'ity taona ity izy mivoaka, Atlas. Ino dikan'izay? Inona le mahatonga le zay titre zay? Anarana zoky tany amin'ny préhistoire tany io a, hoe Aleo ho avy ny baoma dia tantaraina daholo e. Lasa mi-spoil an'ilay izy aho fa fa zay, araho ny pejy a, dia ao daholo ny zavatra rehetra rehetra miainga. Yeah yeah. Yeah yeah. Ok. Isaorantsika Joscar, isaorantsika Tina, isaorantsika Ayam, iso- Ino ino le dikan'le agnarana hoe Ayam? Je suis. Zay mihitsy, tena je suis mihitsy. Ah bon? Je suis mihitsy satria rehefa mamorona, rehefa mihira dia tiako ohatran'ny hoe mahatsapa tena ny olona hoe za mihitsy izany rehefa mihaino anà. Ah, ah ouais, marina zay. Aha. Dia Za tato ihany mihevitra koa. hoe Maya no nivadika Ayam. Dia isaorana ihany koa Parish ary isaorana maventy Davaltra Record zegny ny nitendry ny mozika mpanakantsika aby teo igny ary ihany koa izy koa rehefa hoe navy taty aminazy ny ekipan'ny Point Carré hoe managna Vision karaha zao hagnano show miaraka am mpanakanto de izy vola hoe ay moa tsy manino ma zala olo e ento aty oay de naty amin'ny studio Davalta de tsy haintsika magnaraka izy koa tsika mbala ampindramy ny studio de mbala aty koa no agnanaovantsika koa zegny ny video tsika ho an'ny magnaraka tegna magnano fisaoragna feno ho an'i Davalta isaorana ny ekipa teknika be dia be nao ambadika ao zegny nahafahantsika nagnantontosa ity fandaharagna ty zay de izy koa misy ny tsy tomombagna tagnatin'ny fiarahagna tegna anaovagna fialan-tsigny satria agnisany mbala zava-dehibe ho anay ny amin'ny point carré zegny hoe niaraka mpanakanto zegny de izy koa ataontsika hoe tsy tonga lavitra koa ny fandraisanay agnanaovanay fialan-tsiny ho anareo mpanakanto satria zay zany mbola miezaka mba hoe mba mitondra zava-baovao ho an'ny mpihaino de agnanaovagna fisaoragna anareo nagneky ny fagnasagna hoe rehefa nokaiky ny point carré io fa namaly nareo fa ho avy ary tonga marigny zay ho an'ny magnaraka koa mirary soa ho anareo zahay de tsy ho lany eto fa ry tsotiny ihany fa atao ho an'ny magnaraka ihany koa de soa ho antsika jiaby zegny niaraka taminay ho an'ny magnaraka koa ny Point carré samby ao meva tsika jiaby bye bye veloma tsika jiaby bye veloma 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 veloma.